Je n'ai point trouvé d'autre Dieu à part toi. Il n'y a point d'autre Dieu qui est comme toi, qui peut se mesurer à ta grandeur. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le seul, l'unique et le véritable. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. J'ai longtemps cherché, cherché, je n'ai point trouvé d'autre Dieu. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu qui est comme toi, qui peut se mesurer à ta grandeur. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Tu es le seul, l'unique et le véritable. À part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Alpha, Oméga, à part toi, il n'y a point d'autre Dieu. Izao sakaiza Jeso no mpanavotra Tsy mba lany ny fitia Jeso no mpanavotra Na dia saiky lasa aza Ka ny olona mandà Izaho no mampiadana ahy Jeso no mpanavotra. Raha miady mafy aho, Jeso no mpanavotra. Toky sy ampinga Izy, Jeso no mpanavotra. Manome ny soa Izy, ka ny rany mahadio no mahafa-keloka ahy. Jeso no mpanavotra. Jeso no mpanavotra, Indro lanitra no azo, Jeso no mpanavotra, Izy no mpamonjy ahy, aina sy faniloko, Fahendrena mahasoa, Jeso no mpanavotra. Raha eo Ianao deraiko, Jeso no mpanavotra. Ianao naniraka azy, Jeso no mpanavotra. Ianao mpiaro ahy, mpitahiry tokiko. Ka Deraiko lalandava, Jeso no Mpanavotra. Aleloia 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 Jeso no mpanavotra. Aleloia mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho an anio anio talata faha sivy ny volana jona 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo isaorantsika ny Tompo an satria mbola afaka isika hiary hivavaka amin'izao andro alina mangina izao. Raha nare ny hira teo ianao an dia manambara ny amin'ny Tompo an Andriamanitra antsika aloha Izy ilay Alpha sy Omega. Izy ilay fiandohana ary fiafarana. Izay ny hira tamin'ny teny vazaha. Ary tsisy Andriamanitra hafa ankoatra Azy. Aleloia, aleloia. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatra Azy. Ny hira tamin'ny teny malagasy an dia manambara ny amin'ny hoe Jesoa no Mpanavotra. Izay no tena niverimberina teo. Izy no Mpanavotra. Tsisy Mpanavotra hafa azahoantsika famonjena tompoko ety ambanin'ny tany, ety ambonin'ny tany. Tsisy Mpanavotra hafa azahoantsika famonjena ety ambonin'ny tany n'aiza n'aiza alehantsika, n'aiza n'aiza isika no hitady dia tsisy Mpamonjy hafa afa-tsy i Jesosy Tompo irery ihany. Ry havana hivavaka aloha isika hidera an'ilay Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka, Izy ilay Mpanavotra araka ny hira teo an, ary Izy ihany koa ilay Alfa sy Omega an, ka hidera Azy isika, oka tena hivavaka amin'ny fanahy mihitsy ianao an, rehefa tonga eto an, satria tsy hihaona amin'ny Tompo mihitsy ianao raha ohatra ka tsy mivavaka amin'ny fanahy. Tsy maintsy araka ny fanahy. Adinio mihitsy ny nofonao an, dia ho tsapanao an fa hanomboka ianao an hihaona amin'ny Tompo amin'ny ara-panahy. Ka hivavaka antsika tompoko an, alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra fohy an, alohan'ny hivavahantsika koa aorian'ny tenin'Andriamanitra. Vavaka antsika, atsovy ny Tompo Andriamanitra antsika amin'ny fanahy. Jesosy Tompo o, misaotra Anao izay. Misaotra satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Misaotra satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakanay Tompo o no ahafahanay mivory amin'izao andro alina mangina izao. Fa noho ny herinao Jesosy, noho ny tanjaka avy aminao Jesosy a, no nomenao anay zanakao tsirairay avy izay afaka mivory eto a, mitady Anao. Misaotra Anao Ray, midera Anao, mankalaza Anao ary manome voninahitra Anao. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao, Ianao ilay Alpha sy Omega. Ianao ilay fiandohana ary fiafarana araka ny hira teo. Ary Ianao koa ilay Mpanavotra anay. Tsy misy Mpamonjy hafa Jesosy a, afa-tsy Ianao. Ka misaotra Anao izay. Manasa Anao izay Jesosy a. Ok Ianao hitarika izao fotoana izao. Ok Ianao no hampianatra anay eto. Ok ianao no hanova anay tsirairay avy zanakao. Ok ianao no hamangy anay satria mila anao izahay. Tompo malala ô, Andriamanitra marina sy mahitsy ianao. Ianao irery ihany ilay lehibe indrindra, ianao irery ihany ilay tsara indrindra ka misaotra anao izay. Midera mankalaza anao. Manaja anao izay Yeshua Mashiah noho ny fitiavanao. Mangataka ny hery avy aminao. Aoka ny Fanahy Masinao no ho eto aminay zanakao tsirairay avy. Aoka ny Fanahy Masinao no hampianatra anay eto ka tena ho fivoriana tsy aroroam-paharatsiana Jesosy o fa izay zanakao tonga eto tena hitady Ianao Jesosy a satria izay Jesosy no ilainao. Ianao no mahita ny tsirairay avy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Jesosy a! Ka aoka Ianao Tompo hanamboatra ny tsirairay avy mba tsy ho lany fotoana Jesosy ny tsirairay avy a! amin'izao ora sy fotoana izao fa tena hihaona aminao satria Andriamanitra velona Ianao, Andriamanitra tsara Ianao, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô! Ianao no efa niteny koa roahy ny devoly ka raisinay ny hery sy fahefana Jesosy. Androanay ny asa mata satana rehetra. Zana-tsipìka izay mitady alefa ny hanafika anay dia foudroyeko amin'ny rànao izany Jesosy. Miala ny asa matin'i satana rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny tokantranonay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izao fivoriana masina izao fa foudroyeko amin'ny rànao izany Jesosy. Miala ny asa matin'i satana andavaky ny helo ny mpirasinareo, efa resy anareo, hitsakitsahana amin'ny menarana ela, hitsakitsahana amin'ny menarana ela, efa resy anareo, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy. Miala devoly ny Belzeboba, devoly mpampiady, devoly tia ady, deo devoly ny fankahalana dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, eto ny hitanao ry Belzeboba ambavaky ny helo plasinao, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala ianao, devoly mpandravarava, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo plasinao, miala devoly ny fahatezerana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny fankahalana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo plasinao. Miala devoly mpandrava ny asan'Andriamanitra potipotehina amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny herin'ny place tonga ran'i Jesosy avy any Nazareta efa resy ianao miala devoly losifera dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny herin'ny place nao losifera tsy manan-kery aminay io tsy manam-pahefana fa efa resy ianao ny rehetra rava ravana amin'ny ran'i Jesosy ny tafika alefan'ny fahavalo fondorahina amin'ny ran'i Jesosy rava ravana amin'ny ran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana miala ny devolin'ny mpamosavy fondorahina amin'ny ran'i Jesosy potehina amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helon'ny devolin'ny mpamosavy tsy manafinafoka anay miala amin'ny lalan'ny écran miala amin'ny lalan'ny téléphone fondorahina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy Miala ny devoly mpitondra aretina, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andravakinely ny devoly mpitondra aretina, efa resy nareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava manapotika ny fahavalo rehetra, tsy ambinina fa efa resy nareo, miala ny devoly mpanafika rehetra amin'ny fankahalana, izay manafika anay ny asan'Andriamanitra, tsisy ambinina izany devoly ny fifosana, izay mitsangana hanohitra anay dia ny Tompo no hiady ho anay fa izay kosa dia hangina. Bravo Rafana am raha Jesosy miasa am fahavalo rehetra tsisy ambiny izany tsisy ambiny izany fa potipotena am raha Jesosy miala fony devoly mpitondra aretina rava Rafana am raha Jesosy miala am tenanay miala am ny ankonanay potipotena am raha Jesosy efa resy anareo efa resy anareo ravaky ny helo ny place nareo ravaravana am raha Jesosy ny fanahy mpamitaka rehetra foudroyena am raha Jesosy ny devoly ny dragona foudroyena am raha Jesosy Vavaky ny helo place reo efa resy nareo ravaravana am rany Jesosy miala ny devoly ny accident foudroyena am rany Jesosy ravana am rany Jesosy vavaky helo devoly ny accident devoly mpamono olona dorana am rany Jesosy ravana am rany Jesosy miala nareo ny fanaratsy rehetra miala nareo ny asa anaty satana rehetra ny asa anaty losifera rehetra efa resy ravaravana am rany Jesosy ravaravana am rany Jesosy miala devoly zazavadrano dorana am rany Jesosy Fana am rano Jesosy efa resy anareo dorana am rano Jesosy miala devoly aloka fahafatesana fodoraina am rano Jesosy fodoraina am rano Jesosy miala amin'ny ankohonay miala amin'ny tenanay efa resy nareo ravaravana am rano Jesosy vavaka ireo place nareo potehina am rano Jesosy ny fanahy mpamitaka rehetra ny fanahy ratsy rehetra izay vavany ambadibadika any amin'ny ozona tsisy ambinina amin'ny ankohonanay tsisy ambinina amin'ny asan'Andriamanitra tsisy ambinina aminay tsirairay avy Ravaravana am rano Jesosy ravaravana am rano Jesosy ny asan fahavalo efa resy anareo miala devoly mpanahy mpitsofina rehetra dorana am rano Jesosy zay tsy hainonay ny tenin Andriamanitra dorana am rano Jesosy miala devoly mpanahy mpimaso rehetra dorana am rano Jesosy zay manakana anay tsy hahita ny tenin Andriamanitra tsy hamakinay ny tenin Andriamanitra ravaravana am rano Jesosy dorana am rano Jesosy miala devoly ny fahakiviana devoly ny fahatezerana fodoraina am rano Jesosy ravana am rano Jesosy lavaky ny helo place nareo miala devoly mpangalatra Fifaliana fodoraina am rano Jesosy ravaravana am rano Jesosy efa resy anareo efa resinareo ravana am rano Jesosy dorana am rano Jesosy dorana am rano Jesosy rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava rano Jesosy mandravarava vavaky ny helo place nareo ka misaotra anao zay Jesosy a ok anao Jesosy a andrakotra ny rano aminay ok anao andrakotra ny rano Jesosy a aminay zanakao tsirairay avy rakofy ny rano Jesosy rakofy ny rano Jesosy zanakao tsirairay avy rakofy ny rano Jesosy ny asanao ok anao hiaro anay ao ambany tanana herinao Ilay Andriamanitra velona sy mahery Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra ka aoka Ianao tokony hiasa tanteraka aminay tsirairay avy ka misaotra Jesosy misaotra Jesosy misaotra Jesosy ny voninahitra ho Anao ny voninahitra ho Anao ka mitenena Tompo ô mitenena Tompo ô ampianaro izay amboary izay avao izay Fanahy Masina ô misaotra Anao misaotra Anao misaotra Anao Ny fanahy rehetra na votoana na tsy votoana dia efa fatotra amin'ny rano Jesosy dia atsipiny ambavaka elo ka misaotra Jesosy a! Mankalaza mankasitraka ny toeranao misaotra Ray o misaotra Ray misaotra Jesosy a! Aleloia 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 amen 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 aleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny vavaka izay vitantsika teo an. Dera ho Azy, haja ho Azy, voninahitra ho an'Andriamanitra Raintsika. Aleloia. Tonga amin'ny tenin'Andriamanitra isika izao tompoko a. Ny tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio a dia henoko ny Fanahy Masina ny teny vao teo mihitsy izany. Vao teo mihitsy teo alohan'ny fotoana izany a dia eo a amintsika izao a amin'ny vao teo izany no henoko ny Fanahy Masina miteny ato anatiko a ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Apokalypsy a. Apokalypsy a. Toko fahatelo. Apokalypsy toko fahatelo a, henoko ny Fanahy Masina zany miteny a, ilay tenin'ny Tompo zany, ilay hoe, Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Aleloia. Io zany no raisintsika zany a. Amen. Hovakintsika ny teny. Io zany no raisintsika hibebahantsika zany anio. Tena fohy ny teny a, fa aoka ho tsapantsika tsara hoe inona no tian'ny Tompo ambara amintsika izany anio. Apokalypsy toko fahatelo a, andininy faha 20. Fantatsika tsara fa ny Tompo no niteny an'io teny io. Vakintsika hatramin'ny andininy faha 22. Apokalypsy toko fahatelo andininy faha 20 ka hatramin'ny faha 22. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy, ary izy amiko. Izay mandresy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako, tahaka ny nandreseko sy ny niarahako nipetraka amin'ny Raiko eo ambony seza fiandrianany. Izay manan-tsofina, aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana rehetra. Amen. Aleloia, aleloia. Izay ny tenin'ny Tompo amintsika anio. Izay ny tenin'ny Tompo amintsika anio. Ny Tompo Jesosy mihitsy no miteny amintsika. Andininy faha 19 a, hovakiko ihany andininy faha 19, izay mivaky toy izao hoe, Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa mazotoa ianao ka mibebaha. Amen. Ry havana, afaka vakianao a io tantara io momba ny amin'ny fiangonana any Laodikia, manomboka amin'ny 14, izany hoe momba ny amin'ny toetrana olona ny amin'ny ho avy izany izay ambaran'ny Tompo, satria fantatsika tsara fa misy fiangonana fito izay ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy manambara ny toetratoetrantsika ety ambonin'ny tany izany izay tena hoe an'ny Tompo sy tsy an'ny Tompo izany. Dia eto izany amin'ity epistily ho an'ny fiangonana any Laodikia ity, Laodikia ity, dia ny tenin'ny Tompo izany, tonga dia andininy faha-19 no raisiko, dia manambara hoe, Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa mazotoa ianao ka mibebaha. Amen. Tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo ary indraindray manafay antsika Izy. Izay ilay hoe rehefa tiantsika ny zanaka, raha ohatra ka manan-janaka ianao an, rehefa tiantsika ny zanakatsika an, rehefa misy zavatra tsy mety atao dia tsy maintsy anarina. Aleloia. Tsy avela fotsiny hanaonao foana. Fa rehefa lehibe moa izy an, rehefa ampy taona izy an, dia tsy afaka tsika miditra firy intsony amin'ny fiainany fa mananatra dia avela izy amin'ny zavatra tiany. Fa dieny mbola kely izy dia tarihina amin'ny lalana marina hahafantatra tsara ny lalan'ny Tompo. Dia eto izany Jesosy an, miteny amintsika anio hoe izay rehetra tiako no anariko sy faiziko. Manafay antsika ny Tompo indraindray. Mananatra antsika Izy dia manafay antsika Izy indraindray. Izay mahatonga antsika tokony tsy himonomonona. Raha misy zavatra miseho amin'ny fiainanao dia tokony tsy himonomonona fa tokony hisaotra ny Tompo foana. Tokony hahatsapa mihitsy hoe ny Tompo an no ametrahantsika ny fiainantsika. Ary tsy tanteraka isika fa indraindray tsika bedin'ny Tompo. Indraindray tsika anariny amin'ny zavatra tsy mety izay ataontsika. Dia mila manaiky ny amin'ny fananarany ary faiziny ihany koa araka ny tenin'Andriamanitra eto. Dia hoy izy hoe, Koa mazotoa ianao ka mibebaha. Aleloia. Amen. Mila tsika mazoto, mila mazoto ary mibebaka. Oka izay ny fahakamoana fa mila tsika tena mazoto ary mibebaka. Andiny faharoapolo. Jesosy izany no miteny eto, Izy no miteny eto. Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona. Aleloia. Hatreo aloha. Ny Tompo izany dia mitsangana eo am-baravarana, varavaran'ny fontsika io. Jesosy dia Fanahy, Andriamanitra dia Fanahy. Amin'ny Fanahy no ahitantsika an'Azy, 100%. Ka mitsangana eo am-baravaran'ny fontsika izany ny Tompo ka mandondona. Avelanao eo am-baravaran'ny fonao ve Jesosy? Sokafy ny fonao ho an'i Jesosy. Aza avela miandry eo ny Tompo, fa isika ihany no voa mafy raha avelantsika eo am-baravaran'ny fontsika ny Tompo. Ny Tompo dia tsy manery antsika, fa tiany isika hody ao an-trano, tiany isika hampiditra Azy ao anatin'ny fontsika. Izay no mahatonga an'Azy miteny eto hoe, Indro mitsangana eo am-baravarana Aho ka mandondona. Aleloia. Mandondona ny Tompo eo am-baravaran'ny fontsika. Dia hoy Izy hoe, Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy Aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Izany hoe ny Tompo izany dia miandry antsika hihaino ny feony. Mila tsika mihaino ny feon'ny Tompo. Mila tena hoe diovintsika mihitsy ny sofintsika amin'izao zavatra eran'izao tontolo izao. Fa tokony hihaino ny feon'ny Tompo isika raha miteny hoe zanak'Andriamanitra. Amen. Ny feon'ny Tompo no tokony henointsika. Ka raha mahare ny feony isika dia manokatra ny varavarana hidiran'ny Tompo ao am-pontsika. Aleloia! Satria Izy no Andriamanitra antsika. Indraindray tsika dia mamela ny sofintsika amin'ny zavatry ny tany, zavatra mikorotana etsy sy eroa, jerevo zavatra miseho eran-tany. Dia lany ny fotoanantsika mihaino izao tontolo izao. Ok tsika tena hianatra mihitsy hangina dia hihaino ny feo an'i Tompo. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy hoe raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana. Aleloia. Izany hoe mihaino aloha izany ny feo an'i Tompo a. Rehefa henontsika Izy a, izay tsika vao afaka hanokatra ny varavaran'ny fontsika. Fa raha tsy mahare an'i Tompo ny olona anankiray a, tsy afaka mihitsy a hanokatra ny varavaran'ny fony ho an'i Jesosy. Dia rehefa misokatra ny varavaran'ny fontsika ho an'i Jesosy a, dia jerevo ny teny Tompo hoe dia hiditra ao aminy ao. Aleloia. Hiditra ao amintsika ny Tompo, aleloia, aleloia, ka hiara-misakafo Aminy, aleloia, ary Izy amiko, amen. Ny Tompo mihitsy no miara-miaina amintsika. Fiadanana be anie izany tompoko e, fiadanana be miaraka amin'i Jesosy. Any amin'ny bokin'i Jaona, efa nambarako teto ihany angamba na tamin'ny vidéo hafa, dia manambara ny amin'ny Ray sy ny Tompo, ny Ray sy ny Tompo mihitsy no miaina miara-mipetraka amintsika. Izy sy ny Ray mihitsy no miara-mitoetra ao amintsika izany. Ao amin'ny bokin'i Jaona no manambara an'izany. Toa vakintsika ihany, ameko anao ihany ny verset a, amin'izay afaka raisinao naoty raha ohatra ka ilainao ny verset. Jaona toko fahefatra ambin'ny folo, manambara izany ny amin'ny Ray sy ny Tompo miaina ao anatintsika izy ireo. Tena tempolin'Andriamanitra anie isika tompoko e! Jaona toko fahefatra ambin'ny folo andiny faha 23, vakiko ny teny amini anaran'i Jesosy Tompo. Dia namaly azy i Jesosy hoe, Raha misy tia Ahy, dia hitandrina ny teniko izy, ary ny Raiko ho tia azy ka hankao aminy izahay ka hanorina fonenana ao aminy. Amen. Hitanareo izany? Tena hoe ho tia antsika mihitsy izany ny Ray, satria tia an'i Jesosy isika. Mazava be ny teny hoe raha misy tia ahy hoy Jesosy dia hitandrina ny teniko izy. Mila mitandrina ny tenin'ny Tompo tsika. Izay ilay hoe mihaino an'i Jesosy. Ary amin'ny bokin'ny Apokalypsy noraisintsika teo, mihaino Azy. Raha mahare ny feony isika dia manokatra varavaran'ny fontsika. Dia ato amin'i Jaona ny Tompo an, miteny mihitsy hoe raha misy tia ahy dia hitandrina ny teniko izy. Izay ilay hoe ny tenin'ny Tompo izany no henointsika sy tandremantsika. Dia hoy ihany Jesosy ato amin'ny bokin'i Jaona hoe ary ny Raiko ho tia azy. Amen. Ho tia antsika izany ny Ray. Aleloia. Fiadanam-be izany, fiadanana be mihitsy izany. Ho tia antsika ny Ray. Dia avy eo an, Ny tohiny dia hoe, Ary akao aminy izahay. Aleloia, aleloia. Akao amintsika izany ry zareo, Jesosy sy Andriamanitra. Aleloia. Dia tohizany hoe, Ka hanorina fonenana ao aminy. Amen. Fiadanam-be anie izany Tompo e. Mivavaka isika, ny Ray ao anatintsika. Jesosy ao anatintsika. Fiadanam-be izany. Hiverintsika ato amin'ny bokin'ny Apokalypsy, araka ny teny andininy faha 20 teo dia hoe, Indro mitsangana eo am-baravarana aho, Apokalypsy toko fahatelo an, Indro mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondona, raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao Aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Ry havana aza malahelo, aza kivy rehefa ao amin'i Jesosy ianao satria ao amintsika Jesosy ambarany tsara eto. Tsy irery ianao na ohatra hoe mipetraka irery ianao na koa hoe misakafo irery ianao na hoe mandeha irery ianao, tsy irery ianao fa ao aminao Jesosy sy ny Ray. Mazava be ny tenin'Andriamanitra rehefa ao amin'ny Tompo isika. Tsy irery mihitsy isika tompoko fa eo Jesosy. Ny olona mety mandao, ny olona ao an-tokantranonao, ny olona ato an-tokantranoko mety mandao, na ny namana na ny havana mety mandao, fa Jesosy tsy mandao antsika na oviana na oviana. Amen. Manaova amen na dia hoe tsy hitako ary ianao na tsy henoko ary ny feonao fa ny Tompo no arehanao. Ny Tompo tsy mba handao antsika na oviana na oviana, ary tsy mba hamela antsika na oviana na oviana rehefa ao Aminy isika. Tsy irery mihitsy isika. Izay no mahatonga an'Azy miteny eto hoe, Ka hiara-misakafo Aminy ary Izy amiko. Amen. Miara-misakafo amintsika mihitsy ny Tompo. Eo Izy. Tsy irery isika, fa eo amintsika ny Raintsika. Aleloia. Andihy faha 21. Izay mandresy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako. Amen, hatreo aloha tsika zao. Aleloia. Tsy maintsy misy ady etrehantsika tompoko ety ambonin'ny tany. Tsy vitavita fotsiny amin'izao akory an, ny hoe hiditra any an-danitra. Tsy moramora ny hiditra any an-danitra. Tsy moramora ny hiditra any an-danitra. Tsy maintsy tsika miady, miady ny ady atrehantsika tsirairay avy. Ady tsara io, Ady ho any an-danitra io, azahoantsika ny plastika any an-danitra. Araka ny teny Tompo hoe, Izay mandresy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako. Amen. Zava-tsoa be izany. Izany hoe ho tafiditra any an-danitra izany. Ho tafiditra any an-danitra. Dia ary hipetraka amin'i Jesosy. Aleloia. Fahasambarana izany. Fahasambarana. Dia hoy ihany ny Tompo hoe, Tahaka ny nandreseko sy ny niarahako nipetraka amin'ny Raiko eo ambony seza fiandrianany. Amen. Ry havana, Jesosy efa naharesy, naharesy Jesosy a, vitany ny adidiny tety ambonin'ny tany. Vita ny adidiny tety ambonin'ny tany, anjarantsika sisa, mila miady koa isika mba ho tafiditra ny lanitra, mila koa tsika miezaka mba ho tafiditra ny lanitra, efa vita ny an'i Jesosy, araka ny teniny hoe vita ny asa izay nanirahanao ahy, izay nambarany tamin'ny Ray, izay nambarany tamin'ny Ray. Ny antsika izao mbola tsy vita ny antsika, raha mbola velona ety ambony tany isika. Ry havana, aza varimbariana loatra, aza varimbariana intsony fa miasà ho an'i Jesosy. Tsy voatery hoe hitory teny toa ahy toy izao ianao, fa izay olona fantatranao, izay olona atoron'ny Tompo aminao hanambaranao ny fahalehibiazan'ny Tompo, izay nataon'ny Tompo tamin'ny fiainanao. Ataovy izay kely mba vitanao homany ny tranonao any an-danitra. Amen. Za manomana ny ahy. Amen. Ny trano izay hovantaniko any an-danitra dia ho ahy, tsy ho an'ny vadiko, tsy ho an'ireo zanako. Aleloia. Fa ho ahy. Ka isika dia tsy maintsy izay, isika tsirairay avy. Mila manomana ny tranonao koa ianao tompoko, tranonao any an-danitra. Aleloia. Mila ianao manomana ny tranonao any an-danitra hivantananao raha te hody any an-danitra ianao. Misaotra Seigneur. Satria izay no andalovantsika aty ambony tany. Tsy maintsy tsika miady ny ady tsara. Araka ny tenin'Andriamanitra eto hoe izay mandresy hoy Jesosy. Aleloia. Misy ady ao. Ary ny Tompo dia niteny hoe tahaka ny nandreseko hozy izy. Aleloia. Afaka averinao vakiana mihitsy ny teny. Tahaka ny nandreseko hoy Jesosy sy ny niarahako nipetraka amin'ny Raiko eo ambony seza fiandrianany. Amen. Eo ambony seza fiandrianan'Andriamanitra. Tian'ny Tompo isika mba ho tafiditra lanitra haharesy ny ady izay andalovantsika aty ambonin'ny tany. Andihy faha 22 farany dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Izay manan-tsofina aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny fiangonana rehetra. Amen. Ry havana manan-tsofina isika. Raha mihaino eto ianao, na oviana na oviana na henoinao izao tenin'Andriamanitra izao dia manan-tsofina isika. Henontsika ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio. Henontsika ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio fa tian'ny Tompontsika hiady ny ady tsara. Tian'ny Tompontsika haharesy izao fiainana mandalo izao. Haharesy ny nofo izany. Haharesy ny zavatry ny tany. Mila antsika tsy hihay izao fiainana mandalo izao, fa hihay ny Tompo Andriamanitra mba ho tafiditra ny lanitra, hiala amin'ny rehaka izao fiainana izao, hiala amin'ny fiainana mandalo izay iainantsika izao, fa hibanjina ny Tompo Andriamanitra. Izy irery ihany no tokony ho banjintsika. Ry havana, andohalika isika hivavaka. Izay afaka mandohalika dia manasa anao handohalika ho eo anatrehan'ny Tompo satria ny Tompo no atontsika eto. Dia afaka ianao mitondra ny tenanao eo anatrehan'i Jesosy ary koa mibebaka ho an'ny hafa koa avy eo satria rehefa mitondra am-bavaka ny hafa isika dia efa asan'Andriamanitra izany, asan'Andriamanitra izany satria mahatsiaro ireo zanak'Andriamanitra izay mangetaheta isika. Dia ny Tompo mahita ny vavaka ataontsika, mahita ny asany ataontsika satria izay no niantsoany antsika mba hitondra ireo reraka eo anatrehany. Amboary ny tranonao tompoko any an-danitra, amboary ny tranonao any an-danitra. Hivavaka isika tompoko. Hangataka aloha famindrampo amin'i Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahantsika. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay Jesosy a, ny amin'ny teny izay azonay anio. Misaotra Tompo ô, satria na dia fohy ara Jesosy ny teny azonay dia mahatsiaro fahasambarana izay. Satria Tompo ô, Ianao dia Andriamanitra velona ary Ianao dia fiandohana sy fiafarana. Ianao ilay Alpha sy Omega ary tsy misy toa Anao, Yeshua Mashiach. Ianao irery ihany no Mpamonjy. Ianao irery ihany no andrandraina. Tsisy hafa, tsisy Mpamonjy hafa ankoatra Anao, Yeshua Mashiach. Indreto izahay, mandohalika eo anatrehanao izay afaka mandohalika. Mamindrà fo amin'ireo tsy afaka mandohalika Jesosy. Mety any an-dalana, mety koa Jesosy any am-piasana, mety koa Jesosy marary dia tsy afaka mandohalika. Tompo ô, mamindrà fo. Mety misy koa any amin'ny hopitaly Jesosy. Ok ianao hanasitrana, hanamboatra, hanafaka, hamela Jesosy a, ny zanakao tsirairay avy. Tompo ô, indreto izahay, mangataka fifonana aminao, satria Jesosy a, navelanay teo ivelan'ny fonay Ianao, nefa ny Teninao dia niteny hoe, Indro efa mitsangana eo am-baravarana Ianao ka mandondona. Jesosy ô, ndreto izay mifona Aminao ny amin'ny tsy fahatanterahanay hatramin'izay Jesosy, satria navelanay ela Jesosy a, teo ivelan'ny fonay Ianao. Nefa Tompo ô, Izahay dia fitaovanao, izay dia tranonao Jesosy ô, tranonao izay Jesosy. Ka mifona aminao izay, Tompo malala. Mamelà ny helokay tsirairay avy, ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mamindrà fo aminay, Tompo ô, satria tsy mendrika izay. Tompo malala ô, ankehitriny, sasao ny fonay tsirairay avy, mba hahafahanao hitoetra ao anatin'ny fonay. Satria Ianao Jesosy a, Ianao sy ny Ray, araka ny teny izay vakiana teo tao amin'ny bokin'i Jaona, dia hanorina fonenana ao anatin'ny fonay Ianao, anatinay Ianao. Ka mangataka aminao Jesosy, sasao ny fonay. Alao Jesosy a, izay sain-dratsy rehetra. Alao Jesosy a, ny alahelo. Alao Jesosy a, ny fankahalana, alao Jesosy ny fahatezerana, diovy Tompo ny fonay Jesosy mba hitoeranao, mba hitoeranao, mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny fonao. Diovy Jesosy ny fonay tsirairay avy Jesosy mba hitoeranao Jesosy, satria tempolinao izay. Tempolinao izay Ray o, ka mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Jesosy Tompo ô, ho any amin'ny iza moa izahay raha tsy ho any aminao irery ihany. Diovy izay Jesosy amin'ny ranao soa, na ny fisainanay Jesosy a, mba hisaina ny any an-danitra, hisaina ny any an-trano izay hodianay rehefa ho avy ny fotoana. satria mandalo ihany izay ity. Diovy ny sainay tsirairay avy mba hankatò Anao, mba hanaja Anao, mba hanao izay tianao irery ihany Jesosy. Diovy ny sainay amin'ny ranao soa. Jesosy o. Eo koa Jesosy ny sofinay. Mba hare Jesosy a ny feonao satria araka ny teninao Jesosy hoe raha misy mare ny feoko raha misy mihaino ny feoko ianao Jesosy Jesosy o mihaino ny feonao zay Jesosy a ka manokatra ny varavarana Jesosy ampianaro e Jesosy hihaino foana anao dia ny teninao izany, dia ianao miteny aminay izany, ampianaro izay hihaino anao foana. Alao Jesosy anatin'ny sofinay, izao zavatra tontolo izao izay mivezivezy anatin'ny sofinay Jesosy, ny teniteny foana etsy sy eroa, ny zava-poana etsy eroa Jesosy a, izay mandany fotoana. Allah ao anatin'ny sofinay Jesosy mamindrà fo aminay sasao Jesosy ny sofinay mba adio Jesosy o anao mba adio o anao sasao amin'ny ranao Jesosy sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay tsirairay avy satria Andriamanitra marina sy mahitsy ianao Andriamanitra tsara indrindra ianao diovy koa Jesosy ny vavanay Mba adio Jesosy mba hiteny soa mandrakariva. Alao aminay Jesosy ny teniteny foana. Alao aminay Jesosy ny tsy fiav- tsy fiheverana rehefa manokatra ny vavanay izay. Fa mba hihevitra tsara izay avoaka ny vavanay izay Jesosy. Diovy ny vavanay tsirairay avy zanakao izay tonga eto. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ka mindra an'izay Tompo ny tenin'i Davida mpanomponao hoe, Asio fiambenana ny varavaran'ny molotro, Tompo ô. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotray tsirairay avy mba tsy hanotanay aminao, Yeshua. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotray. Tompo ô, mamindrà fo aminay Ianao. Mamelà ny helokay Ianao. Diovy ny momba anay manontolo lohanay ka hatramin'ny faladianay amin'ny ranao soa. Tompo ô, sotroinay ny ranao Jesosy hanadio ny taovanay, ny taovanay manontolo. Ny aretina mitaditady hiforona Jesosy adorana amin'ny ranao izany. Ranao masina sy mahery Jesosy hanadio ny taovanay manontolo. Anadio Jesosy ny loharanonkaretina Tompo dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy. Ranao Jesosy no sotroinay. Sotroy ny ranao Jesosy hanadio anao, hanafaka anao. Sotroko ny ranao Jesosy hanadio, hanadio ny taovako manontolo, ny tenako manontolo Jesosy. Ny fisainako mba manontolo Jesosy diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny momba ahy manontolo. Jesosy o. Misaotra anao. Diovy koa Jesosy ny ankohonako amin'ny ranao. Raha misy ankohonana ianao dia eto amin'i Jesosy koa ny ankohonanao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Mamelà an'izy ireo ianao. Mamelà ny vady aman-janakay ianao Jesosy. Izay rehetra manambady aman-janaka Jesosy. Izay rehetra manan-janaka Jesosy. Mamindrà fo. Na ny tsy manan-janaka Tompo mamindrà fo. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tsirairay avy amboary ny tsirairay avy. Sitrano ny tsy salama Jesosy. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Ok ianao hiditra an-tsehatra amin'ny ankohonanay tsirairay avy. Jesosy Tompo o. Mitondra koa izay ireo zanakao eran-tany Jesosy a. N'aiza n'aiza no misy an'izy ireny. Tompo o, sasao amin'ny ranao, ok ianao hamindra fo amin'izay mibebaka Jesosy. Amboary Tompo ny tsirairay avy. Mibebaka izay Jesosy ho an'ny tany, ho an'ny zanakao eran-tany, n'aiza n'aiza Tompo no misy ny zanakao. Mibebaka ho an'izy ireny izay Jesosy. Ny any an-tanindrazanay Jesosy any Madagasikara sy ny eran-tany Jesosy o. Amin'izao korotana etsy sy eroa izao Jesosy a, mibebaka izay ho an-zanakao eran-tany. Avoty Jesosy, afaho, vonjeo amin'ny tananao mahery Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Tompo o, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao. Ka mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy. Ianao irery ihany ilay marina sy mahitsy. Tsy misy toa Anao. Ka misaotra Anao Jesosy. Mangataka ny Fanahy Masinao Jesosy ameno anay. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay tsirairay avy. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Fenoy anao izay Fanahy Masin'Andriamanitra velona o. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Fenoy anao mitafotafo izay. Fenoy anao mitafotafo izay Fanahy Masina. Mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina malala o. Ianao ilay Fanahin'ny fahazavana. Ok Ianao hanazava ny dianay. Ok Ianao handeha eo alohanay. Fanahin'ny Tompo, ok Ianao hameno anay. Fanahy fahendrena, omeo fahendrena izahay. Amboary izay Fanahy Masina. Avao izay Fanahy Masina. Satria tsy mahavita tena izay. Ianao ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona, ok Ianao hameno anay. Hameno ny ankohonanay. Hameno ny toerana misy anay. Ok Ianao hanazava anay tsirairay avy. Oh Saint Esprit de Dieu. Remplis nous Saint Esprit de Dieu. Remplis nous. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hanasitrana izay tsy salama. Fanahy Masina. Koa Ianao hanasitra izay tsy salama, Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina. Ianao ilay afo. Ianao ilay afo, Fanahy Masina. Afaka mameno anay. Ka misaotra Anao izay. Misaotra Anao izay Yeshua Mashiach. Misaotra Anao koa ny amin'ny famonjena. Izay nataonao amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany, ny amin'ny zavatra niseho eran-tany, Jesosy o. Tompo o, misaotra Anao koa Jesosy a, ny amin'ny famindram-ponao, Jesosy Tompo o. Apetraky aminao koa Tompo ireo mbola tsy zanakao Jesosy a. Ok Ianao hikasika an'izy ireny, ok Ianao hanova an'izy ireny Jesosy a, mba hitady Anao bebe kokoa, mba hanatona Anao. Ka misaotra Ray. Mankasitraka anao. Mamehy voninahitra anao. Misaotra anao Tompony amin'ny fotoana anio. Na dia fohy ara Jesosy a. Dia ataoko voninahitrao izany. Ataonay voninahitrao izany Jesosy. Raiso Tompo voninahitrao ny fotoana anio. Ka arovy izay zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Eo ambanin'ny tana maherinao. Arovy izay. Arovy ny tokantrano misy anay. Arovy ny toerana misy anay. Mba ho eo ambanin'ny tana maherinao. Ka misaotra Ray. Mankasitraka Ray. Amin'ny anaranao Tompo no ametrahana izany vavaka izany. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Ianao ilay Alpha sy Omega. Ianao irery ihany no fiandohanay ary fiafaranay. Misaotra Tompo o. Midira ao am-ponay Ianao ary mitoera amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Aoka ny anjelinao hiambina anay zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy anay. Ka misaotra Anao izay. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao Tompo. Aleloia, aleloia. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Amen. Misaotra an'i Jesosy tsika ny amin'ny fotoana anio a. Dia mahereza daholo tompoko a. Dia mbola afaka manohy mivavaka ianao a raha mbola misy fotoana tompoko. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto a raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Dia shalom daholo ô, tahin'ny Tompo daholo ô. Amen.